Daholo tsika rehetrarehetra. Alatsinainy indray ny andro a, manasa anareo sahady mba havitribitrika mandritra an'ity herinandro ity. Ny mandrafitra ny toetry ny androntsika aloha dia saika alizay malefaka na alizay antonony ary mety mbola hisy ihany koa ilay tsy marin-toerana. Iny tsy marin-toerana iny no ahitantsika orana any amin'ny faritra sasantsasany eto Madagasikara. Ho an'ny resaka alizay antonony kosa indray dia anisan'ny hoe fiantraikany amin'ny toetry ny andro izao dia saika mandrivotra ny andro amin'ity herinandro ity amin'ny ankapobeny. Dia midina ihany koa ny maripana ao anatin'ny 3 andro misesy, indrindra ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany eto. Dia ny aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara sy aty amin'ny tapany atsimo aty ho an'ny rahampitso dia mila mitandrina ianareo mpanjono. Tsara raha tena tsy mivoaka any an-dranomasina mihitsy aloha raha azo atao fa miakatra be ny onjan-drano dia manjary sao dia miteraka loza izany izay. Raha ho an'ny rahampitso dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Amin'ny maraina mahazo orana malefaka ny aty Analanjirofo, Atsinanana ary any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny. Ny eto amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany kosa mahazo erikerika manifinify dia ny sisan'izay ahitantsika rahona mitsitokotoko any amin'iny faritr'i Sava iny dia misy andian-drahona kely vetivety ny maraina any amin'iny faritr'i Melaky iny dia sisa mibaliaka be ingahy Bemasoandro. Amin'ny takariva sy amin'ny tolakandro dia mipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka antsika any Sambirano any. Torak'izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Melaky sy any Mahajanga any, ny aty Bongolava sy mpaka hatrany Menabe, marimarina kokoa any amin'ny Andrivazo any. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, izany hoe any amin'ny Antsirabe mpaka hatrany Ihorombe any, mbola mahazo erikerika manifinify hatrany ary manorana malefaka ny any Vatovavy Fitovinany sy any Atsimo Atsinanana ary any amin'iny faritr'i Sava iny. Sisa mibaliaka foana Ingabemasoandro. Ny vinan'ny maripana, eo amin'ny 13 degré celsius eo indray ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra, fa mananika ny 27 degré celsius izany ambany indrindra izany aty Antsohihy aty, ary tafakatra 35 degré celsius io amin'ny tolakandro satria tena mafana be any, izany no mafana indrindra ho an'ny rahampitso. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa, araka ny tenentsika tamin'ny voalohany teo, dia mihena indray ny maripana dia manodidina ny 22 sy 23 degré celsius eo ho eo. Ho any amin'ireto firenena ireto ianao, dia torak'izao indray no mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso, any Parisy, mitovy amin'ny any Milan sy any Maurice, mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Any Johannesburg, tahaka ny any La Réunion, mibaliaka be ny masoandro. Any Nairobi sy Bangkok, lalovan-drahona kely ny lanitra any, dia ny any Seychelles, mahazo orana malefaka. Ny any Comores kosa ahitantsika orana tandrifin-drahona any amin'iny Comores iny. Ny masoandrontsika miposaka indray izy amin'ny 5:13 ary hilentika amin'ny 5:07. Mirary herinandro mahafinaritra be indray ho antsika rehetrarehetra dia amin'ny manaraka indray.